Feno ny fanahy miatrika ny ho avy. Izay no lohatenin'ilay famelabelarana ara-tsoratra masina izay narahintsika teto amin'ny tambajotran-tserasera efa andro vitsivitsy izay. Nanomboka tamin'ny 20 jiona ary tsy farana raha tsy amin'ny 17 jiona. Andro manokana ny andro androany satria dia 5 jiona ary makalaza ny nahazoana ny faha-80 taona ny niverenan'ny fahaleovantena koa dia manararaotra maneho ny arahaba sy ny firariantsoa ho an'ny malagasy rehetra izay manaraka izao fotoana izao. Amin'ny alalan'ny fikambanana mafana malagasy Frantsa Atsimo sy ny fikambanana Amitroazana Adventista malagasy iray aty andafy avaratra dia manolotra ny fiarabana ho mampirariantsoa ho antsika tsirairay avy izay tonga manatrika izao fotoana izao. Arabaina isika ary engane tsy hisy saraketo raha tsy efa voky ny fahasoavan'Andriamanitra izany. Eny tokoa maro isika manerana izao tontolo izao no manaraka izao fandaharana izao, hita maneran-tany hatrany Afrika, hatrany Amerika, hatrany Azia, hatrany Madagasikara indrindrindrindra ary eto Frantsa. Tsy adino ihany koa ny avany Oseania izay hiaingan'ny fandaharana amin'ny akapobeany ho an'ilay mpanantontosa izany. Izay no ela fa mialohan'ny hidirantsika amin'ny tena votoatin'ny famelabelarana dia misy fanamariana kely izay tsy maintsy ampitaina antsika mba hatonga n'ilay fotoana hirindra sy hialantsika amin'ireo izay mety olana pitsopitsony maro samihafa. Ho antsika izay ao amin'ny tambazotra serasera Facebook dia asaina avy hatrany isika iklike ilay asaina avy hatrany tsika azafady anindry ilay roy na lien live na mivantana mba hatonga antsika aheno araka izany mivantana izany. Toraka izany ihany koa ho an'ireo izay manaraka amin'ny teny frantsay dia misy laharan-tarobia manokana izay azonareo antsoina amin'ny telefona andraisanareo izany fandika-teny izany. Ho an'ireo izay manaraka Facebook izany dia ny laharana 03 750 270 470 750 03 750 270 470 750. Araka izany isika izay eto amin'ny tambajotra serasera Zoom dia angatana avy hatrany anapaka ny coupé l'original izay ibokotra hita eo ambany eo, ary ho an'izay te hanaraka ny teny malagasy dia afaka manindry ny dikateny na interprétation anglais, ary ireo izay manaraka ny traduction dia interprétation français. Izay no ela, izay ny fiarabana, ary manolotra ny fiarabana ihany koa anao Solange Andriamiadana izay miara manolotra amiko izao fotoana izao. Miarabanao Albin, miaraba ihany koa atsika rehetra nanaraka izao fandarana izao. Miaraba atsika isa tokantrano, miaraba ny isam-batan'olona, ary akasitrahana
ny faharetanareo akasitrahana ny fitiavanareo manaraka izao famelabelarana ara-tsoratra masina izao izay nanoka ny 20 jona. Izay ary no ela tokoa fa andeha hizotra amin'ny toy ny fotoana isika ary toy ny mahazatra dia manana tombontsika ny amin'ny fanatrehany ireo mpitandrina zany tahaka ireo andro hafa ankoatry ny androany. Anio tsika dia manana tombotsoa manokana ny amin'ny maha-eo-any mpitandrina Jacobin Vainson ka mialohan'ny tena hiatombohan'ny fotoana dia angatahantsika izy hitondra antsika amin'ny vavaka ametraka ny fizotry izao fotoana izao amin'ny vavaka. Manasa antsika rehetra sady miaraba manasa antsika rehetra mba hiaraka hivavaka ary tompoko. Jehovah Andriamanitra Andriananahary Ray Masina indrindra izay any an-danitro, tonga eo amin'ny fotoana izay andinihina indray ny fepetra manaraka andraisana ny fanahy masina izahay. Tsy hainay ny tsy saotra sy hanome voninahitra ny anaranao. Tompo malalo, lehibe ny famindram-ponao taminay tsirairay avy, ka mbola manana tombonandro sarobidy izahay amin'ity hariva ity, andre ny teny fikasana avy aminao indray. Mangataka ny famelana ny elokay, mialohan'ny hanombohana ny fotoana, tsy tanteraka tokoa mantsy izahay, fa nofo ihany, be siasi, be fahotana, tsy ampy finoana. Engany mba tsy hisy vato isan-katsakana ny firotsahan'ny fanahinao aminay anio hariva, ka samy andre ny afatra avy aminao tandrify azy avy izahay rehetra. Mangataka fitahiana manokana ho an'ireo mpandray anjara eto rehetra, indrindra ny pastora Ratsara Sotra, Paul Ratsara, mpanomponao izay tondra ny fampianarana soratra masina anio. Omeo azy tompo ny teny sahaza ho an'ny rehetra mba ampitana ny afatrao izay toy ny jiro anazava ny lalan-kesoranay. Miandrandrana izahay, mitenena tompo, na amin'ny alalan'ny vavaka, na amin'ny alalan'ny famelabelarana ireo loha hevitra voatondro atao androany hariva, na amin'ny alalan'ny hira renesinay, mitenena tompo fa miaino ny mpanomponao. Samy ho feno fanahy tokoa ny izahay rehetra mba hanatrianay ampatokina ny ho avy. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tomponay no hanonana izany vavaka izany. Amen. Misaotra anao, pasteur. Izao tsika dia hiroso amin'ny fanarahana ny hira faneva. Eva,
Eny andro fahadimy isika androany amin'n'ilay famelabelarana Ratsoratra Masina nampitondraina ny lohateny hoe feno ny fanahy miatrika ny hoavy. Izany hoe efa ao anatin'ny votoatin'ny famelabelarana isika. Raha toy izany ka sambany androany ianao vao nanatrika izany famelabelarana izany dia aza matahotra fa mbola tsy tara akory. Ary ho anao izay efa nanatrika hatramin'ny voalohany dia tombotsoa manokana ho anao ny hafantatra izay ho ambara aminao amin'ity takariva ity. Araka izany dia efa nahita lohahevitra maromaro isika. Tahaka ny andro voalohany ohatra dia nampitondraina ny lohateny hoe miatrika ny hoavy amin'ny mpandresena. Ny andro faharoa ny fanahy masina sy ny asany. Ny andro fahatelo didy mirakitra teny fikasana. Ary ny andro fahaefatra dia fepetra voalohany andraisana ny fanahy izay hitantsika tamin'ny talata teo. Amin'ity maraina ity kosa dia ahita ny toyan'izay andro toyan'izay fepetra voalohany izay itsika dia tsy inona izany fa fepetra faharoa andraisana ny fanahy. Fepetra faharoa andraisana ny fanahy. Kanefa araka ny mahazatra dia tsy nisoa azo avy amin'ny soratra masina ihany no ratovintsika eto amin'ity tambajotra sy famelabelarana ity fa misy tombotsoa hafa ihany koa izay tsy ho adintsika velively. Ka ianao Solange angamba no afaka manazava misimisy kokoa ny mikasika an'izay. Misaotra anao Albin nanome fitenenana. Tombotsoa lehibe tokoa no ahafahantsika manaraka izany fandaharana ara-pahasalamana izany ao anatin'izao famelabelarana Ratsoratra Masina izao. Harena ny fahasalamana ary hoy ny Ntaolo Malagasy hoe aleo misoroka toy izay mitsabo. Manana tombotsoa manokana isika satria misy ireo mpitsabo izay mitondra amintsika izany fampatsiahivana sy fampianarana momba ny fahasalamana izany. Ary tao anatin'izao famelabelarana Ratsoratra Masina izao dia narahantsika teto ny aingana vaovao fiakana fanatsarana ny fahasalamana hatramin'ny fiatombohan'izao famelabelarana Ratsoratra Masina izao. Ka izany aingana vaovao izany dia voafitin'ilay teny hoe New Start, nutrition, sakafo ara-pahasalamana, exercice, fanatanjahantena, water, rano, sun, soleil, na masoandro, tana masoandro, dia fahonona tempérance na fahonona tena, AR, ny rivotra zany izay arahantsika androany, ary ny R, repos, fitsaharana, ny T, trust, in God, na fatokiana an'Andriamanitra. Nandritra izao famelabelarana izao moa dia tsy nilahatra araka ny fizotry ireo firafitra ireo teny ireo zany ny famelabelarana narahantsika fa arakaraka ny fahafahan'ireo mpitsabo zany no nahafahantsika nanaraka ny fandaharana teto amin'izao fandaharana izao. Mialoha nefa ny andrenesantsika zany ny dokotera Elia Andriaparany izay tondra amintsika ny famelabelarana androany momba ny rivotra zany dia anaraka horonan-tsary fohy ara-pahasalamana isika. Fepetra zay ela.
maoty sy tetika. Arao avy ny fepetra atorondreo pahalala, arenga isika rehetra ho tsimbin'ny tompo malala. Nosoratany Jean de Mananaivo, narahany feokirana Kotozaty ary notendreny Linda Volasy Miaina. Narahantsika teo ny fepetra momba ny fiarovana amin'ny otrikaretina Covid -19 izay fantatsika fa mbola mianaka irahan'izao tontolo izao amin'izao ora itenenantsika izao ka dia isaorantsika ny namantsika Jean de Mananaivo nampatsiahantsika tamin'ny alalan'ny tononkalo iny ireo fepetra izay tsara mandrakariva raha tandrovantsika. Iroso amin'ny fisotron'ny fotoana ary isika ary tsy miafina amintsika moa fa ny mpitondra ny famelabelarana izay arahantsika amin'izao fotoana izao dia tsy iza fa ny pastora Paul Ratsara. Mialatsiny fa somary misy kely zavatra nolazaiko. Mbola ao anatin'izay fitandrona ny fahasalamana izay narahantsika teo ny fampatsiahivana momba ny fepetra momba ny Covid -19 fa mbola tsy nanana tombontsoa hatreto na eno ny dokotera Eliandry Apariny ka asaintsika avy hatrany izy handray ny fitenenana hitondra amintsika ny famelabelarana androany momba ny rivotra. Misaotra anao Solange nanome ny fitenenana. Iresaka momba ny rivotra isika amin'ity takariva ity fa miarahaba antsika rehetra rehefa malala isany naiza misy antsika amin'izao takariva izao. Dia ny etỳ am-panombohana dia tsara ho marihana fa hiavaka ny hoe rivotra na air sy ny hoe fiaina na ny respiration. Rivotra miteraka aina tahaka ny masoandro ihany dia avy amin'Andriamanitra koa ny rivotra ary mitondra aina. Raha tsy misy ny rivotra dia tsy misy ny aina. Andriamanitra nanome ohatra izany voalohany tany am-boalohany tamin'ny alalan'ny famoronana. Jerentsika kely ange ao amin'ny Genesisy 2:1-7 manao hoe ary nofofony fofonaina mahavelona ny vavorony dia tonga olombelona izy. Eto izany raha adika amin'ny teny tsotra dia hoe ilay fofonain'Andriamanitra na ilay hoe expiration no nanome aina. Ary resaka momba an'izay expiration na respiration izay ihany koa tsika na fomba fiaina ery ambany ery. Ny rivotra maloto ry havana na koa ny tsy fampindrivotra dia miteraka tsy aretina ara-batana ihany fa aretina ara-tsaina ihany koa. Voalohany indrindra ary dia miaro amin'ny aretina ara-batana ny rivotra. Miaro antsika tsotratry ny otrikaretina tahaka ny mikroba sy ny virus izy. Ary tsy mahagaga fa mandritra ny fotoanany antsika dia maro ireo aretina azo raha tsy teny afa-tsy ny gripa na ny areti-tenda isika. Ny antony dia satria mihiboka matetika loatra ao an-trano isika na mihiboka anaty efitra lava loatra satria mangatsika ny andro mazava ho azy.
tsara ho fantatritsika nefa fa tena maloto tokoa ny rivotra anaty trano na ny rivotra anaty efitra satria tsy miovaova ary tsy miodina izy. Ny antony ihany koa dia maro ny olona mety mampiasa azy ao anatin'izany efitra mety mihiboka izany. Noho izany dia mila mamoa varavarakely isika 5 minitra isan'andro na ririnina aza ny andro. Satria ny rivotra ao anatiny dia maloto lavitra noho ny rivotra ny ivelany, mahatratra amin'ny 5 ka hatramin'ny 7 avoeny izany. Marihana fa tsy azontsika nefa io fahadiovan'ny rivotra tsara io raha ohatra ka toerana amolon-dalambe na autoroute ohatra no misy atsika. Ho antsika izay mipetraka amin'ny toerana izay misy chauffage dia vonoina arak'izany ny chauffage alohan'ny amoahantsika ny varavarankelitsika, ary ny tena tsara indrindra dia amin'ny 8 ka hatramin'ny 1:10 oromalaina na eo anelanelan'ny amin'ny 10 alina ka hatramin'ny 12 alina no anaovana izany. Manaraka izany ny rivotra maloto sady be entona ihany koa dia miteraka aretina tahaka ny sohika na ny asma, ny fahateren'ny lalan-drivotra ihany koa na ilay aretina antsoina hoe BPCO izany, mety efa misy mahafantatra amintsika ihany koa, maladie pulmonaire obstructive chronique, izay mety afara amin'ny fitondrana oxygène isan'andro any aorianany raha tena miomby be tokoa io aretina io. Ary eo ihany koa ny aretin'ny fo sy ny lalan-drà izay tsy viana amintsika tokoa ny vokadratsiny izany. Etsy andaniny ihany koa dia manome fahasalamana sy fahatsaran'ny hoditra ny rivotra madio. Tsy hoe miaina akory ny hoditritsika fa asan'ny avokavoka izany. Fa ny hoditra dia mandray tsara ny oxygène avy amin'ny rivotra ary mamoaka ny gaz carbonique na dioxyde de carbone ihany koa izany. Izay ny antsoina hoe fianan'ny hoditra na respiration cutanée. Faharoa dia miaro amin'ny areti-tsaina ihany koa ny rivotra madio. Rehefa mihiboka lava isika dia misy fiantraikany eo amin'ny fahasalaman'ny saintsika izany, satria voatery manao ezaka be mifoka rivotra amin'ny toerana mety hoe tery na tsy misy rivotra madio sy miodina ka misy fiantraikany eo amin'ny famokarana ilay hormone antsoina hoe sérotonine izany. Io hormone io dia hormone mandrindra ny fahasalamana ara-tsaina na koa hoe santé émotionnelle. Tsy mahagaga ary fa rehefa lava loatra ny fotoana mangatsiaka mampihiboka atsika dia teraka ilay aretina antsoina hoe dépression nerveuse. Efa hitantsika ihany izy io tamin'ny tsy fahampian'ny masoandro ihany koa fanampanazavana fotsiny izay. Fa dina arak'izany arak'izay azo atao ny toerana maloto rivotra sy mihibokiboka sy ny fijanonana lavabe amin'ny toerana ety. Ny fifohana rivotra madio eny ivelany amin'ny fanaovana dia-tongotra ohatra na randonnée, ny fitsangatsanganana anaty ala ihany koa na ny fanaovana lasy dia tena manampy be atsika hiala amin'ny fitaitainan-dava ka mba hananantsika tombam-piainana ara-tsaina na bien-être émotionnel. Ilaina ihany koa anefa etsy andanin'izany ny manana fahazarana miaina. Mety hoe efa voajanahary amintsika ny miaina, fa vao maika manampy atsika ho amin'ny fahasalaman'ny vatana indrindra ny saina, ny fahaizana tena miaina. Ny fianana amin'ny kibo na ilay antsoina hoe respiration abdominale no mahomby ary tena manome rivotra migalabona izy io amin'ny tenantsika. Rehefa mifantoka amin'izay isika dia afaka ny fitaitainana ary dia miatono tokoa vokatr'izany ny saintsika. Tsy dia manana stress isony itsika, tsy manana fitaitainan-dava. Anao fanandramana kely isika fa mety misy efa mahay ihany izy ity, fa soatsika kokoa ny fanaovana izany isan'andro. Fitaovana tena mahomby izy io ilaina hialana amin'ny fitaitainan-dava mba hananantsika araka lazaiko teo fiainana tena milamina. Antsoina hoe cohérence cardiaque izy io, izany hoe raha dika amin'ny teny fohy dia firindran'ny fo sy ny vatana ary ny ati-doha amin'ny alalan'ny fomba fiaina tsara na bonne respiration izany. Ny fitsipika amin'izany dia ilay antsoina hoe
5,3 zany hoe intelo isan'andro manao anazy a miaina inenina mandritra ny 2 minitra ary mandritra ny 5 minitra no anatanterahana azy. Averiko kely a miaina intelo isan'andro no anaovana anazy a raha dika teny tsotra dia hoe afaka manao isika ohatra ny maraina vao mifo, ny atoandro ohatra avy misakafo ary ny hariva mialohan'ny hialantsika sasatra. Dia zay le hoe 3. Avy eo a dia miaina inenina mandritra ny 2 minitra. Io miaina inenina io zany a ilay antsoina hoe cycle respiratoire. Zany hoe misy cycle respiratoire inenina zany ao anatin'ny 2 minitra ary mandritra ny 5 minitra no anatanterahana azy. Mino aho fa mazava amintsika izay fanazavana izay. Miaina mafy amin'ny orona mandritra ny 5 segondra amin'ny fanaovana ilay respiration abdominale na ilay fiainana amin'ny kibo zany. Dia avy eo avoaka amin'ny vava mandritra ny 5 segondra ihany koa, mbola ny kibo ihany no manao azy. Raha atambatra dia fiainana na ilay antsoina hoe cycle respiratoire in-telopolo eo mandritra ny 5 minitra. Averiko ihany fa ny tena mahomby indritra dia ny fanaovana anazy in-telo isan'andro. Tsy voatery matory akory isika tahaka an'ity hita amin'ity sary ity, fa afaka mipetraka tsara isika, atao mahitsy tsara fotsiny ny lamosina. Ny tena mety ny idealy zany dia mitokana efitra isika manao azy, mitokana toerana moa zany. Satria dia afaka ataontsika tsara na any anaty birao isika na any tokantrano isika, na dia atao hoe ny an-dalambe koa aza dia afaka ataontsika tsara izany. Dia masotoary manao izany isan'andro fa dia tena hita vokatra tsara eo amin'ny fahasalamana tsy ara-batana ihany fa indrindra ny ara-tsaina isika. Dia mirary soa indrindra tompoko. Misaotra anao dokotera Elia ny amin'izay fanazavana momba ny rivotra izay. Iroso amin'ny fizotra ny fotoana isika, toy ny mahazatra dia hitondra amintsika ny famelabelarana ny pastora Ratsara Paul. Ny pastora Ratsara Paul moa dia tsy miafina amintsika fa mpitandrina misotro ronono izy amin'izao fotoana izao, kanefa efa nitondra famelabelarana Ratsoratra Masina iraisam-pirenena Iny-Betsaka. Efa filohan'ny fiangonana Adventista tamin'ny tapany atsimon'ny kontinanta afrikana koa izy sy ny ranomasimbe andianina tao anatin'ny fotoana maharitra. Misahana departemanta maro samihafa koa izy ary nampiely boky nampianatra baiboly. Amin'izao fotoana izao moa izy dia mipetraka any Nouvelle-Zélande miaraka amin'ny vadiny, ka manana tombotsoa lehibe tsika miaino sy manaraka izao fandaharana famelabelarana Ratsoratra Masina izao izay entiny, izay mitondra ny lohateny hoe feno fanahy miatrika ny hoavy. Mialoha nefa ny andrenesantsika ny famelabelarana izay hoentiny antsika anio dia andre hira manokana isika izay hoentin'ny groupe Mitovy Armino mitondra ny lohateny hoe Maintenant na anio. Omena azy ireo avy hatrany ny fitenenana. Une parole et ce qui était mort revivit. Jésus, tu es celui qui a inspiré cette il emmènera jusqu'au bout. Tu avais décidé d'écrire cette histoire avec nous. Maintenant, Seigneur, sous
nos villages, viens toucher nos familles. Maintenant, Seigneur, fais connaître le nom qui peut guérir les nations, le nom de Jésus-Christ. Il fait connaître ce nom puissant. Tu es celui qui a inspiré cette œuvre. Qui l'emmènera jusqu'au bout. Tu avais décidé d'écrire cette histoire avec nous. Maintenant, Seigneur, souffle sur nos pays, envahis nos villages, viens toucher nos familles. Maintenant, Seigneur, fais connaître le nom qui peut guérir les nations, le nom de Jésus-Christ. Maintenant, Seigneur, souffle sur nos pays, envahis nos villages, viens toucher nos familles. Maintenant, Seigneur, fais connaître le nom qui peut guérir les nations, le nom de Jésus-Christ. Oui, fais connaître ce nom. Les défis sont grands. Les défis sont grands, nous en avons conscience. Tu les connais mieux que nous, Jésus. Mais nous voulons croire que rien n'est impossible. Saint-Esprit, nous demandons que maintenant, Seigneur, souffle sur nos pays, envahis nos villages, viens toucher nos familles. Maintenant, Seigneur, fais connaître le nom qui peut guérir les nations, le nom de Jésus-Christ. Oh. Oui, fais tomber la pluie de bénédiction sur nos familles. Fais tomber la pluie d'en haut. Fais tomber la pluie du ciel. Fais tomber la pluie d'en haut. Fais tomber la pluie du ciel. Fais tomber la pluie d'en haut. Fais tomber la pluie du ciel. Fais tomber la pluie d'en haut. Fais tomber la pluie du ciel. Fais tomber la pluie d'en haut. Fais tomber la pluie du ciel. Fais tomber la pluie d'en haut. Fais tomber la pluie. Maintenant, Seigneur, souffle sur nos pays, envahis nos villages, viens toucher nos familles. Maintenant, Seigneur, fais connaître le nom qui peut guérir les nations, le nom de Jésus-Christ, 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 le nom de Jésus-Christ, le nom de Jésus-Christ, le nom de Jésus-Christ, le nom de Jésus-Christ.
dia isaorantsika Andriamanitra noho ny amin'ny fotoana izay nomeny antsika tamin'ity androany ity indray. Isaorantsika Andriamanitra satria izy tokoa no nanome antsika aina sy fofinaina araka ny efa voalaza teo tamin'ny fanazavana mikasika ny amin'ny fahasalamana. Isaorana be dia be dokotera ny amin'izany. Nafinaritra dia nafinaritra izy misy an'ilay hoe 570 fitsipika 365 ampahirezina zany tsika rehetra mba ampiatra an'izany eo amin'ny fiainantsika fa mahomby dia mahomby tokoa izany. Miarahaba ihany koa antsika rehetra manatrika an'izao fotoana izao eo amin'ny fomba samihafa, ao ny amin'ny Zoom, ao ny amin'ny Facebook, ao ny amin'ny YouTube sy amin'ny fomba hafa ihany koa arabaina isika menakavy. Misaotra an'Andriamanitra isika noho ny amin'izany ary isaorana ireo mpandahatra sy mpandray anjara tamin'ity androany ity fa nafinaritra dia nafinaritra tokoa izany ho fanomezam-boninahitra an'Andriamanitra. Arabaina ihany koa isika malagasy rehetra manerana ny vonin-tany amin'izao fotoana izao, tsy amin'ny fanarahana ny fotoana ihany fa efa ankatoky ny fankalazana ny nazahoana tokoa ny fahaleovantena isika amin'izao fotoana izao. Isaorantsika ny tompony amin'izany koa dia arabaina soamantsara isika amin'ny fankalazana an'izany fetim-pirenena izany. Andriamanitra ny fiadanana ny omba antsika tsiraray avy ary omba ihany koa ny tanindrazantsika dia Madagasikara malala izany. Eny ary havana amin'ity androany ity izany dia mitohy ny famelabelarana ratsoratra masina izay efa natomboka teto. Hatramin'izay moa dia nandinika isika ny amin'ireo lohahevitra vitsivitsy efa mifandimby sahady efa nampitsahivina teo zany. Fa tamin'ny fakomaly isika dia nandinika ny amin'ny fepetra voalohany andraisana ny fanahy. Talohan'izany dia nandinika isika ny amin'ny hoe mazava-dehibe ny fanahy ary ny teny fikasana izay omen'Andriamanitra antsika azahoana n'izany fanahy izany. Kanefa araka nefa ny anarantsika dia misy fepetra izany azahoana mandray izany fanahy izany na dia tena irian'Andriamanitra ny andraisantsika n'izany fanahy izany. Andriamanitra dia tsy manery antsika fa manasa antsika izy mba andray an'izany fanandramana izany, iaina amin'izany fanandramana izany. Ka izany indrindra ry hava-malala amin'ity androany ity no mahatonga antsika andinika indray ny fepetra manaraka. Ny fepetra manaraka izay atonga antsika andray izany fanahy izay efa nomanin'Andriamanitra ho antsika tsiraray avy izany. Ny fepetra faharoa dia ny firaisan-tsaina. Fepetra faharoa dia ny firaisan-tsaina zany. Fakomaly isika dia nandinika ny amin'ny hoe fepetra voalohany dia ny fanoloran-tena tanteraka, ny fileferana, fampileferana ny sitrapontsika eo ambany sitrapon'Andriamanitra ary ny fanekena an'izany fanahy izany, ny bitsiky fanahy izay miteny amintsika ary milaza ihany koa zany amin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra manaiky an'izany. Ilaintsika ny firaisan-tsaina ihany koa. Ka amin'ity androany ity dia andinika manokana momba an'izany isika. Satria araka ny hita ao amin'ny asan'ny apôstôly, ao amin'ny asan'ny apôstôly toko voalohany ny 9:4, ireo rehetra ireo ny raisaina naharitra ny vavaka mba amin'ny vehivavy sy Maria renin'i Jesosy ary ny rahalahy. Izany zany no hitantsika mialohan'ny nirotsahan'ny fanahy masina tamin'ny fahafenony tamin'ny andro Pentekoste. Andao ary isika anondrika noantsika indray hivavaka. Ray malala tsara indrindra zay any an-danitro, mbola velom-pisaorana anao ny fonay amin'ity androany ity satria menao tombotsoa sesehena izahay ka mahatonga anay afaka
anatrika an'izao fotoana izao ary andray ny toromarika avy aminao atonga anay mba ho feno ny fanahy ary afaka miatrika ny hoavy amin'ny mpandresena. Dia mbary anay mbanao anay amin'izao fotoana izao ary ampio zao fotoana izao, taio zao fotoana izao mba hitondra hery ho anay tsiraray avy. Ny anaran'i Jesosy no angatana izany. Amen. Efa eo amin'ny 17 taona lasa izay no niseho ity tantara ity teo amin'ny fiainako. Tany Afrika Atsimo tamin'izay fotoana izay no nivory fa tany Zimbabwe nipetraka fa taty aoriana vao nifindra tany Afrika Atsimo teo amin'ny andraikitra izay nisahanina tamin'izany fotoana izany. Teo am-pivoriana indrindra tao Afrika Atsimo dia nandray afatra avy any Madagasikara fa tena marary dia marary mafy ny mamanay ary tao anatin'ny koma mihitsy izany. Dia nalamina daholo ny programa rehetra, natao ny fomba rehetra mba hatongavana aingana dia aingana any Madagasikara alohan'ny afatesany ary vavahana moa dia mba ho ambositrana izy. Dia nanraisina ny fiaramanidina tonga tao Antananarivo ary dia nakany any amin'ny faritra aloatra ny Madagasikara mba ahita iona amin'ny mama. Rehefa tonga tany dia indro fa nofo izy avy tao amin'ny izany koma izany sy matsiaro saina. Nofo izy kanefa dia mbola ataontsika hoe nalemy narefo dia narefo ny fahasalamana tamin'izany tsy nanana hery. Dia tonga tao avy hatrany moa zany tonga teo miaraka taminy teo. Dia tonga reo mpitandrina izay mandray ny tompon'andraikitra amin'izany toerana izany. Roa lahy izy ireo ary miampy azy zany dia izay telo lahy miaraka amin'izay fianakaviana teo. Dia zao rehefa teo zany zahay dia hoy mama hoe azafady ozy izy pasteur io pasteur eny zay nilazaina hoe pasteur io mba mangataka ozy izy mba asovy manatona kely izy fa mba misy zavatra ho lazaiko aminy. Dia nasaina nanatona zany ny pasteur. Dia liana aheny hoe inona ary nilazainy mama amin'izy efa mba vaona ny fahafatesana izao, inona no lazainy, inona ny teny farany satria nisy fotoana zay tsy dia nanatona an'Andriamanitra izy io kanefa dia nanompo an'Andriamanitra indray niverina nanompo an'Andriamanitra. Dia nisy an'izany zay fotoana izay kanefa tafaverina nanompo an'Andriamanitra ary dia lasa nafanafo. Dia liana zany hoe inona ary no tenenin'ny mama amin'ity androany ity. Dia mba nanatona koa zany mba aheno satria le feo efa ambany dia ambany. Nanao ezaka be za koa miezaka koa zahay mba hiaino an'izay zavatra lazainy. Dia nenona dia zao no lazainy. Zao izy pasteur. Tanao fa nanao ezaka be dia be mba anaovana ny fiangonantsika. Nanganana an'izany fiangonana izany ka mangataka ozy izy mba ho tohizana izany. Mba tohizana ary ataovy tsara satria atao voninahitra an'Andriamanitra izany. Dia zay zany ny zavatra lazainy. Ary zay no anisan'ny teny farany izay eniko nitenenin'ny mama. Efa 17 taona lasa izay no nitrangany zany. Kanefa dia mbola manakoako ao amin'ny foko sy ny saiko izany teny izany ny amin'ny hoe fitiavana ny asan'Andriamanitra. Fitiavana ny ampandroso ny asan'Andriamanitra. Ny teny farany ry havana izay apetraky ny olo tiana, apetraky ny olona izay akaiky antsika dia manana ny lanja ny lehibe tokoa izany eo amintsika. Ny teny hafa dia manana ny lanja fa indrindra ny teny farany satria voalohany indrindra aloha
isika zay mbola matanjaka sy salama dia matsapa fa kely sisa dia tsy aheno an'izany feo zany intsony koararaotina ny feo rehetra ny teny rehetra izay alokan'ny vavany ody ary ho an'ilay marary koa dia malala izy fa kely sisa dia ho foana izany fotoana izany tsy hisy hery intsony azahoana milaza an'izay tiana ambara ka dia manana ny lanjany tokoa zany ary mazana dia mafonja ireny teny farany ireny dia lasa vatsy entina mamakivaky ny fiainana izany teny mamy teny feno fitiavana teny fananara koa amin'ity androany ity dia andeha isika ijery ny teny fampianarana farany izay nomeny Jesosy meloha ny iatreny ny azo fijaliana satria zany dia mirakitra fampianarana sarobidy ho atsika kely sisa dia ifarana ny fiainany ataontsika hoe ny androm-piainany talohany zany hoe ny toerany eto ambonin'ny tany talohany anomboana azy tamin'ny azo fijaliana ka inona ary nolazainy tamin'izany zao ary ao amin'ny John toko 17 no ahitantsika ny nanomboany zany fampianarana izany fampianarana mavesatra de mavesatra mafonja de mafonja ny tiako ambara de zao ao amin'ity John toko 17 ny andininy voalohany ity dia aseho antsika ny manodidina na ny fototra izay ipetrahany zany fampianarana izany ary talohan'ny andro firaviravona vakitsika izany amin'ny anaran'ny tompo ary talohan'ny andro firaviravona tamin'ny Paska satria fantatr' Jesosy fa tonga ny fotoana ialany amin'izao tontolo zao ho any amin'ray fantany zany hoe ity fampianarana ity dia nataony indrindra amin'ny fahalalana ary tsy iny koa ny alalan'ny mpianatra fa ity ny fotoana izay farany anaovany an'izany fampianarana izany dia hiala amin'izao tontolo zao ho any amin'ny ray ary efa tia ny azy izay amin'izao tontolo zao izy dia tia azy hatramin'ny farany izany hoe ity fampianarana izay nomeny Jesosy ity zany dia manodidina amin'izany hoe kely sisa dia farana ny fotoana izay iarany amin'ireto mpianatra ireto mialoha ny idirany amin'izany ataontsika hoe fahafatesany amin'ny azo fijaliana izany manaraka an'izany dia tsapany ary efa niainana tsy nesehony an'ireto mpianatra ireto zany fitiavana izany miverina le hoe ary efa tiany azy izay ao amin'izao tontolo zao izy dia tia azy hatramin'ny farany fitiavana hatramin'ny farany fitiavana miatramanaina zany no fitiavana atao amin'i Jesosy atao anatin'izany no andraisantsika ny fampianarana ka manoka amin'ny John toko 17 ry havany dia mizotra izany amin'ny toko 14 amin'ny toko 15 amin'ny toko 16 ary amin'ny toko 17 amin'ireo toko ireo dia ahitana n'izany afatrafatra farany izay nomeny Jesosy ka inona ary zany izany afatrafatra izany ary zany afatrafatra izany no fepetra faharoa zay atonga atsika andray ny fanahy masina satria miresaka betsaka ny amin'ny fanahy masina izy ao dia zao ao anatin'izany ao amin'ny toko 15 amin'ny toko 15 amin'ny John toko 15 ny andininy 12 sy 13 dia zao nolazainy izao ny didiko dia ny mba hifankatiavanareo tahaka ny tiavako anareo tsy mba manana tsy misy fitiavana lehibe noho izao dia ny manolotra ny ainy amonjy ny sakaizany izany hoe io zany ny didy izay nomeny Jesosy ary azadino ilay fampianarana ny amin'ireo ny didy rehetra dia misy teny fikasana dia inona zany didy izany dia ny mba hifankatiavanareo tahaka ny tiavako anareo ary nasehoko izany tamin'ny fanolorana ny aiko tsy misy manana fitiavana lehibe noho izao dia ny
manolotra ny ainy amonjy ny sakaizany. Ny fitiavana zany, ny fankatiavana izany no fototra zany fampianarana zany teny farany, fampianarana farany izay nomeny Jesosy mialondrindra ny atreny ny azo fijaliana sy ny fahafatesana. Deus hoe aoka hifankatia ianareo tahaka ny tiavako anareo. Fitiavana tena izy, fitiavana dia fitiavan'Andriamanitra mipolotra avy ao anaty. Zany no fampianaran Jesosy. De zao nytoy le fampianarana nandritra ny zay ny toko fa 13, ny toko fa 14, ny toko fa 15, ny toko fa 16 na mpianatra izy. De zao feno ny fon'ny Jesosy ary fantany fa mila ny hery ireto mpianatra ireto mba atonga azy ireo hifankatia, atonga azy ireo iray saina. De zao ao amin'ny toko fa 17 ry havana, ao amin'ny Jaona toko fa 17 dia ny faranany amin'ny vavaka izany. Ary zao no vavaka nataony ao amin'ny Jaona toko fa 17 ny 20 ka hatramin'ny 20 sombin'ilay vavaka zay nataony io. Nefa tsy ho an'ny reto ihany no angatahako. Zany hoe zany ho atsika ihany koa, ho atsika aty aoriana ny vavaka ho atsika Jesosy. Fampaherezana lehibe zany ry havana fa Jesosy ene ny vavaka ho atsika, atonga atsika mba hifankatia, atonga atsika mba hiray saina. Ny vavaka izy tsy ho an'ny reto ihany no angatahako fa ho an'izay mino ako noho ny teniny, mba ho iray ihany izy rehetra tahaka anao ray ato amiko ary izaho koa ao aminao, mba ho ao amintsika koa izy mba hinono zao tontolo zao fa ianao naniraka. Ary meko azy ny voninahitra zay nomenao ahy mba ho iray izy tahaka ny mahiray antsika, izaho ao aminy ary ianao ato amiko, mba ho tanteraka ho iray izy, mba ho fantatra zao tontolo zao fa ianao efa naniraka sady efa tia azy tahaka ny tiavanao ahy. Ry hava-malala, tena lalipaka izany fanambarany Jesosy izany. Mivavaka izy eto, mivavaka zay nataony dia mivavaka mba atonga ny mpianatra, tsy ho an'ireto apôstôly ihany akory fa ho an'ireo zay miaino ny teniny. Dia tsy isika izany zay manaraka an'izao teny zao, manaraka an'izao fampianarana zao, dia efa mivavaka ho atsika Jesosy. Inona ny vavaka nataony? Ny vavaka nataony dia mba atonga antsika iray saina, atonga antsika hifankatia. Ary zany fankatiavana izany zay no lazainy, zany no amantaran'ny olona fa mpianana isika, zany no amantaran'ny olona fa mpandaradia an Jesosy tokoa isika raha mifankatia. Zany no proof fa tena kristianina isika, zany mahaprofo fa tena mpanaraka an'Andriamanitra isika, dia izany fankatiavana izany. Ary ny vavaka ho an'izany Jesosy mba atonga an'izany ho tanteraka eo amin'ny fiainantsika tsiraray avy. Ka zay rehetra mampizarazara zany dia manolotra ny vavaka zay nataony Jesosy. Jesosy mivavaka ao amin'ny fampiraisana, izy kosa mampizarazara, mampisarabazana, fanoerana ankitsirany ny vavaka zay nataony Jesosy izany. Fa izay mampiray kosa dia miray saina amin'ny Jesosy Kristy mba atonga izany fankatiavana izany mba hitranga. Ary tohizany Jesosy izany fampianarana izany. Ka hitatsika eo zany amin'ity le vao fa nivakitsika teo. De zao rehefa nanomboka zay zany ny farany. De zao tamin'ny fanombohan'ny ray, fanombohan'ny fampianarana nanomboko izy. Raha efa nifatianina zany izy vita natao batisa, nifatianina de nanomboka ny fampianarana amin'izay ampabe maso. De jereo ange ny fampianaran Jesosy amin'ilay toriteny tao an-tendrombohitra dia feno an'izany ihany koa. Zany zany dia manambara fa tena masaka ao an-tsainy Jesosy ity fankatiavana ity. Zao no lazainy ao amin'ny Maty toko 5:7. Sambatra ny mpampiavana fa izy no atao hoe zanak'Andriamanitra. Ny mpampiavana zany hoe mpampiray saina, mpampifankatia, mpanangana ny atao hoe fankatiavana.
izy no atao hoe zanak'Andriamanitra. Raha ohatra zany misy olona zay tsy mpampiavana fa mpampisaraka dia zao tsy zanak'Andriamanitra izy, satria Andriamanitra dia fitiavana ary Andriamanitra dia mampiray. Izany indrindra nanyrahany an' Jesosy mba atonga atsika ho vita fihavanana aminy, koa isika koa mazanany azy dia tokony anaraka n'izany dia zany dia mpampiavana. Zany ny fampianaran'i Jesosy tao tamin'izy nanomboka izany toriteny izany, toriteny tao an-tendrombohitra. Dia toy izany zany ao amin'ny 7:20 ao amin'ny Jaona amin'ny Matthieu azafady Matthieu 5:7-20 sy 7:20. Ary amin'izany raha mitondra ny fanatitrao eo amin'ny altara ianao ary eo ny mahatsiaro fa ny rahalahinao manana alahelo aminao, dia avelao eo anoloan'ny altara ny fanatitrao dia mandehana aloha ataovy izay evananao amin'ny rahalahinao ary rehefa miverina dia vao atero ny fanatitrao. Eto zany dia hitatsika fa misy dingana izay arahana eto amin'ny fijery tsotra dia tokony ho izy le izy. Jereo zany ty olona tia efa tonga mitondra ny fanatitra eo amin'ny altara. Zao moa tsika dia aseho amin'ny fanimpopavana izany, amin'ny fivavahana sy amin'ny hira fanatitra sy ny asa fanimpona azy izany, ary eo koa ny fanatitra izay atao amenan'Andriamanitra. Koa eo zany le olona efa eo izy efa vonona anatitra nyity fanatitra ity. Dia raha ny marina zany da zany hoe amin'ny fijery tsotra dia hoe atero aloha le fanatitra, dia raha matsiaro anao zany matsiaro hoe fa ny rahalahinao manana alahelo aminao dia zao andraso aloha ateriko ty fanatitra ty dia andeha hiavana aminy aho. Kanefa ho Jesosy hoe tsy mety zany, fa izao apetrao aloha le azambola atao aloha le azambola entina aloha le fanatitra, fa andana aloha miavana, ataovy aloha zay hiavanana, dia rehefa vita izay vao aterina le fanatitra. Zany hoe ilay fanaterana ny fanatitra eto dia maneho ny fifandraisantsika amin'Andriamanitra. Io lay vertikal, Andriamanitra midina zany le izy, lay fitondrana avy amin'Andriamanitra eo amintsika, fifandraisana mivatana amin'Andriamanitra io, vertikal amin'ny teny frantsay. Dia hoy Jesosy hoe zao zava-dehibe le fifandraisana amiko, fa izao andana aloha alamino le fifandraisana izay horizontal mitsivalana. Dia mety izay zavatra izay ny tiany ambara eto zany dia zao ao ka tsy atao antsirambina ny fifandraisantsika amin'ny hafa. Tsy mety zany le fiheverana manao hoe any ana dia ny fifandraisako amin'Andriamanitra ihany kolokoloko, fa raha ohatra mbola misy olona ankalaiko na misy olona tsy avela heloka na misy zatra tsy mety milamina ho azy io mety azany an-danitra mihitsy azy akamba vao milamina zay zavatra izay. Diso zany zavatra izany, fa tena tsy azo sarany reo. Ary amin'i Jesosy dia milaza mihitsy izy hoe tsy mety zany atao hoe ny fifandraisana amin'ny ihany ny kolokoloana fa ny fihavanana amin'ny hafa tsy kolokoloana, fa tena mifandray ankaiky reo havana. Toy izantsika ny fandinina ny tenin'Andriamanitra, ny teny izay ambara. Dia zao indray ary ao amin'ity Matthieu 5 ihany, fanendiny ny 4:20 sy ny 5:20 indray. Fa izaho koa samy milaza aminareo hoe tiava ny favalinareo ary mivavah ho an'izay manenjika anareo mba ho tonga zanaky ny rainareo izay any an-danitra. Miverina indray ry havana le hoe zanak'Andriamanitra. Ny zanak'Andriamanitra zany dia mpampiavana, ary le hoe fampihavanana eto am'le hoe fitiavana eto tsy ny olona akaiky antsika ihany akory ny tiana, fa lazainy mba tonga atsika ho tena zanaky ny ray koa makataka manahadray. Dia zao ny lazainy hoe tiava ny fahavalinareo ireo izay manenjika ary mivavah ho an'izay manenjika anareo mba ho tonga zanaky ny rainareo izay any an-danitra ianareo, fa izy mampiposaka ny masoandriny amin'ny ratsy fanahy sy ny tsara fanahy
ary mampilatsaka ny ranonorana amin'ny marina sy ny tsy marina. Zany hoe ilay fitiavana izay ambarany Jesosy zany eto dia ny fitiavana ny olona na ireo izay manentsika azy dia tsy milatsy aho ka izy aza manentsika ako izy mankala dia za koa mba mankala azy hoe rariny zany tsia fa ny atao hoe zanak'Andriamanitra dia nareo olona izay mitsanga ho fahavalo azy ho mpanentsika azy dia ho Jesosy hoe tiavo izy ireny mivavaha ho azy ireny. Zany no voambara eto dia zao no lazaina amin'ity Maty 9 ity ao amin'ny toriteny amin'ny tendrombohitra daholo zany rehetrarehetra izany. Amin'ny 9 indray zao any amin'ny 9 tsika ny 14 sy ny 15. Fa raha mamela ny fadison'olona ianareo dia mba hamela anareo kosa ny rainareo izay any an-danitra. Fa ity ry havana no mampatahotra le izy mampangovotra. Fa raha tsy mamela ny fadison'ny olona ianareo dia tsy hamela ny fadisonareo ny rainareo. Zany hoe zany efa ny anarantsika ihany le hoe ny fahotana tsy voavela dia mahavery. Ka raha tsy avelan'Andriamanitra ny helontsika zany dia ho very isika. Ary zao no lazainy eto hoe ny fepetra zany amin'izay zavatra izay mba hangatany amintsika satria isika zanak'Andriamanitra dia lazainy hoe maoka hifamela heloka isika. Raha tsy mamela ny fadison'ny olona ianareo dia tsy hamela ny fadisonareo Andriamanitra. Ary ilay vavaka nampianariny azy, nampianarin'ny tompo. Ahoana ny voalaza zao? Mamelany heloko ahy tahaka ny namelanay izay meloko taminay. Zany hoe ny famelan-keloko zany dia zava-dehibe eo amin'ny fivavahana. Ny firaisan-tsaina dia zava-dehibe amin'ny fivavahana. Ny fisaram-basana dia tsy eken'Andriamanitra izany. Ny tsy fankatiavana, ny fankalana, ny fananana lolom-po ao anaty eo dia tsy eken'Andriamanitra izany. Dia Petera moa tateoriana nanontany raha niresaka momba an'izay indray Jesosy Kristy satria nanomboka teo zany Jesosy nampianatra tamin'ilay hoe tao amin'ny toriteny tao an-tendrombohitra dia lazainy nandritra ny fampianarana izy io nandritra ny 3 taona sy tapany dia averiny indray le izy. Tena zava-dehibe aminy zany le izy. Raha niresaka ny amin'ny famelan-keloka Jesosy dia nanatona Petera ao amin'ny Maty 9:20 fa 1:20 sy 2:20 dia nanatona Petera ka nanao taminy hoe tompoko. Impiry moa no anontany ny rahalako amiko ka avelako izy. Hatramin'ny impito va? Efa mba nakarina zany satria ny mahazatra dia latsak'izay ny teo amin'ny jiosy. Hatramin'ny impito va? Fa mba neritreritra zany Petera hoe dia azo dera amin'ny Jesosy hoe tena mahafinaritra mihitsy ianao zany Petera fa hay na manota impito aminao aza ny rahalanao dia avelanao. Kanefa hoy Jesosy hoe fa hoy Jesosy taminy tsy lazaiko aminao hoe hatramin'ny impito fa hatramin'ny impito amby 70. Izany hoe 77 pito amby 70. Be dehibe zany. Be dehibe zany. Eritrereto zany hoe olona anankiray manota ao anatin'ny manota 10, 20, 30 mihoatra n'izany. Dia hoy Jesosy hoe avelao ihany ny heliny. Avelao ihany ny heliny. Ny tiany ambara amin'izany zany dia zao aoka avela ny heliko. Zany akory tsy milaza fa tsy hoe mba hanarina le olona mba hivoatra ny famelan-keloko akory tsy milaza hoe tsy misy fanampiana mba tonga an'le olona mba hivoatra mba tsy hanao an'izany intsony. Fa izao isika dia mamela ny heloka. Ary Jesosy dia nampiatra an'izany teo amin'ny fiainana. Tsy hoe zavatra ara-teorika fotsiny fa raha teo ambony hazo fijaliana izy. Ireo izay nikapoko azy, ireo izay nanombo azy tamin'ny hazo fijaliana dia niteny izy ao amin'ny Lioka 3:20 ny 4:20 ny tapany voalohany manao hoe raiko mamelany helony fa tsy fantany izay ataony. Mamelany helony, mamelany heloka izy ireo Andriamanitra fa tsy fantany izay ataony.
reo olona reo dia nitsangako fahavalony Jesosy ary niatramanaina mihitsy zany zavatra izany kanefa ho Jesosy mamelany helony fa tsy fantany izay ataony mamelany helony fa tsy fantany izay ataony zany no nataony Jesosy mila mifamela heloka mila mifankaty satria nahoana izany no fepetra faharoa izay atonga antsika andray mifanahy raha mbola misy zany toe-tsaina tsy mifandray toe-tsaina mifankahala mitazona lonilony dia zao tsy antsoina hoe zanak'Andriamanitra isika ary tsy andray izany fanahy izany eny mora ampitenenany zany misika marina zany fa sarotra ampanatanterana za koa dia efa nanana n'izany fanandramana izany isy zandrovavy prêt-à-pot amiko fanaraka izay menada 2 taona fotsiny elamelany dia zao ny toe-jaza izy zanaka fa 4 fa niona kely ihany zay talohan'io mbola tany Madagasikara tamin'izay fotoana izay dia rehefa niona dia nisaraka dia zao afaka andro vitsy taroan'izay dia nandray afatra hoe maty izy dia rehefa natao zany ny fanadihadiana dia zao vokatry ny antsarambina satria tany ambany votra no nisy azy no nipetraka izy dia zao mbola mamonjy mbola entina mamonjy zany hôpitaly maternité dia zao nanao antsarambina zany le zodako nanao antsarambina izy dia tsy tonga ara-potoana ary sarotra le fiterana tsy tonga ara-potoana tany amin'ny fotoana na tsy nentiny akory aza tany amin'ny toerana fampiterahana dia zao maty ilay anabaviko miaraka amin'ilay zaza tao an-kibo maty nalahelo dia nalahelo aho sady tezitra ihany koa satria zavatra tokony azony soroana le izy fa nanao antsarambina ilay zodako nalahelo aho ary tezitra teo anatrenzany ary ny votony foko satria tena tiako dia tiako ty anabaviko ty ary fahafatesana ny fahafatesana moa tsy misy hoe fahafatesana tokony ho izy hoe ara-dalàna tsia fa ny fahafatesana dia ratsy daholo satria fisarana zany fa ny fahafatesana izay azo soroana dia tena mangidy zany ary izy dia mbola tao anatin'ny fahatanorana mitranga zany zavatra zany dia nisy zany tsoroko ny marina fa nisy alahelo mafy ary ohatrany tsy namela tato anatiko tato nitazomiko tao am-poko zany zavatra izany dia ndray andro dia nibitsika tamiko nananatra mafy ny fanamana hoe ianao kristiana ianao pastera ahoana ianao tsy mampiatra ny zavatra ampianarinao dia teo aho zany raha eo mariny zany kanefa omehery aho mba azahoako mamela dia nivavaka ary nangataka tamin'Andriamanitra ary dia nomen'Andriamanitra zany hery zany ary rehefa niona zay mihoatra zay sy lay zodako dia navelako izy nifamela izahay ary dia nifamina ary dia niravina ny zavatra rehetra dia nahazo aina satria namela na dia ataontsika hoe mba rariny aza raha ho tezitra sy tsy hosositra nataka ny tsy hamela azy kanefa eo anatren'Andriamanitra ary havana na inona zavatra mitranga dia mila mamela isika na ny fahavalo aza ho Jesosy na ireo izay manentsika aza ho Jesosy dia avela izany no fepetra izay milaina ka izao ny mpianatra rehefa maty Jesosy ary dia
mitsangana tamin'ny maty izy velona indray dia nilaza izy hoe miandrasa aloha ianareo ho azo hery ianareo dia zao rehefa niakatra izy dia lasa ireo mpianatrareo sy miaraka tamin'ny hafa ihany koa tokony ho 20 ny isan'izy ireo ao amin'ny asan'ny apôstôly toko voalohany ny 9:4 ny zavatra kendren'izy ireo dia mba ho feno ny fanahy angataka ny fanahy zay efa nampanantenaina ao amin'izany asan'ny apôstôly toko voalohany ny 9:5 izany azo hery ianareo dia ny atongavan'ny fanahy masina ameno anareo dia zao nandritra ny 10 andro izy ireo dia nivavaka tao ary ny zavatra nataony dia zao ireo rehetra ireo niraisaina naharitra ny vavaka nampalahelo manko ry havana fa nisy fisaratsarana ihany tamin'ireto mpianatra ireto tadidinareo angamba ilay John sy Jakoba netiny reniny teo amin'i Jesosy hoe mba meo azy reto ny toerana ambony indrindra eo mifanjakanao dia tezitra ny mpianatra nahitan'izany hoe iza koa ary maninona koa tokony izay zao ny lasa alohan'izany manao an'izany nisy fisarasarana izy ireo dia zao nandritra ny fotoana io zay ny vavaka tao amin'ny efitrano io zareo dia naravina daholo zany rehetrarehetra izany niraisaina izy ireo zany hoe ny tsy fankazahoana rehetra nalamina teo amin'ny fiomanana andray ny fanahy masina dia naravina ny zavatra rehetra ny famela-heloka izy ireo ry havana famela-heloka dia zao nanana n'izany toetsaina izany izy ireo ka tateoriana aza Stefana izay niovafo dia nanana ihany koa n'izany toetsaina izany ary mba tahaka an' Jesosy izy dia nandohalika izy rehefa tamin'izy ilay nitoram-bato nandohalika izy ka niantso tamin'ny femahery hoe tompo aza atao elony ene izao ota izao ary rehefa nilaza izany dia nodimandry izy famelan-kely koa zany milaina fankatiavana ary John dia nanoratra epistily izy zay manambara ny atao hoe mazava-dehibe an'izany firaisan-tsaina izany Jesosy nilazan'izany ary John dia mpianatra Jesosy rehefa nanoratra izy dia nasehony koa zany zavatra izany dia zao nolazainy isika tia satria izy efa tia atsika taloha sy fahadisoana kely io isika efa tia satria izy efa tia antsika taloha raha misy manao hoe tia n'Andriamanitra nefa mankahala ny rahalany dia mpandainga izy fa izay tsy tia ny rahalany zay hitany ataony ahoana moa ny fitian'Andriamanitra zay tsy hitany ary zao ny didy efa azosika taminy izay tian'Andriamanitra dia tsy maintsy tia ny rahalany mazava lay voalaza eto ny tianambara eto zany dia zao tsy azo eritreretina mihitsy zany hoe olona mpivavaka olona mpanaraka an'Andriamanitra ka tsy tia ny rahalany tsy mety zany le hoe za dia ny fifandraisako amin'Andriamanitra ihany kolokoloko rehefa tian'Andriamanitra raha misy aza olona zay tsy tiako na tsy velako heloka tsy maninona zany tena mampaninona an'Andriamanitra zany zavatra zany satria voalazany eto hoe nefa mankahala ny rahalany hoe raha misy zany tian'Andriamanitra milaza manao hoe za dia tian'Andriamanitra tena manana fitiavana an'Andriamanitra feno fitiavana an'Andriamanitra ny foko ry havana kanefa mankahala ny rahalany dia zao mpandainga izany olona zany zany hoe tsy milaza ny marina izy mamita tena angamba ary mpandainga fa izay tsy tiany rahalany zay hitany ataony ahoana moa no fitian'Andriamanitra zay tsy hitany zany hoe voalazan'ny baiboly zany dia hoe zavatra tsy azo tanterana zany zavatra izany tsy mety zany zavatra izany fa zay tia ny rahalany dia tian'Andriamanitra ary zao ny didy efa azontsika taminy zay tian'Andriamanitra dia mafisy ny baiboly zay dia tsy maintsy izy ty zany tsy zavatra hoe azo safidianana rehefa manompo an'Andriamanitra zany dia zao tsy maintsy izy ty tsy maintsy tia ny rahalany ihany koa tsy maintsy tia ny rahalany koa ka ahoana ary no azahoana manatanteraka an'izany atonga atsika anana an'izany fitiavana izany ahoana no azahoana manatanteraka an'izany izao no angatantsika amin'ny tompo
koa raha misy famporosiana avy amin'ny Kristy, raha misy fampiononana avy amin'ny fitiavana, raha misy firaisana amin'ny fanahy, raha misy famindra-po sy fiantrana, dia tanterao ny fifaliako mba iraisanareo saina, miray fitiavana, miray fo, miray hevitra. Eo zany le hoe firaisan-tsaina. Ary ahoana no natanterana an'izany? Tsy manao na inona amin'ny fampindaniana na mandrany tena foana, fa amin'ny fanetrentena. Dia aoka samy anao namany mihoatra noho ny tenany. Ie, zava-dehibe zany, zava-tsarotra zany, kanefa hoy Andriamanitra hoe zany no atao. Aoka anao hevitra ny namany mihoatra noho ny tenany, ary aza samy mihevitra ny azy ihany, fa samy ny any namany ihany koa. Aoka ho aminareo koa, ho aminareo izao saina izao, izay tao amin'ny Kristy Jesosy. Zany ny fomba azahoana manatanteraka an'izany. Zany hoe isika tsiraray avy dia mangataka amin'ny Tompo mba hanana an'izany toetsaina izany, tsy izahozaho na hevitra ny tena ho ambony, fa mihevitra ny hafa ho ambony noho ny tena, ary amin'ny mpanetrentena no azahoana manatanteraka an'izany. Zany no atao. Dia zao koa ny fomba izay azahoantsika manatanteraka an'izany ry havana. Ao amin'ity Maty 5:20 ity ny 9:7. Dia amaly ny mpanjaka ka nanao aminy hoe, lazaiko aminareo marina tokoa arak'izay efa nataonareo tamin'ny anankiray amin'ireto rahalako kely indrindra ireto no nataonareo tamiko. Ny dikan'izany zany dia zao, mba hanampy antsika mba ho tiany hafa, dia zao aoka zany ho raisitsika zay zavatra rehetra ataontsika amin'ny hafa dia ataontsika amin'ny Jesosy. Zay ny fanambarana eto. Raha manao ratsy ny hafa zany tsika, dia raisin'ny Jesosy ho azy zay zavatra zay, lasa manao ratsy azy zany tsika. Raha ohatra ka manao fifosafosana na manao zavatra hafa isika zay mampalahelo, dia natao amin'ny Jesosy izany. Lazaiko aminareo marina tokoa, manizigizina Jesosy eto, arak'izay efa nataonareo tamin'ny anankiray amin'ireto rahalako kely indrindra ireto nataonareo tamiko. Ka alohan'ny anao zavatra anankiray zany tsika ry havana, dia aoka apetraka ny fanontaniana manao hoe, sako atao amin'ny Jesosy ve ty zavatra ty? Zany teny ataoko zany ve sako atao amin'ny Jesosy? Zany teny marary ataoko zany ve sako atao amin'ny Jesosy? Satria raisin'ny Jesosy ho azy zay zavatra zay. Raha mandratra olona anankiray zany isika, dia zao lasa mandratra ny Jesosy. Ary mahafinaritra koa fa zay zavatra ataontsika tsy ny ratsy ihany, fa ny zavatra tsara koa dia natao an'i Jesosy izany. Mamalifaly olona anankiray isika dia mamalifaly an'i Jesosy izany. Manao soa olona anankiray isika dia manao soa an'i Jesosy izany. Fa ny mifanotra amin'izay zany anie, ary na ny fifandraisan'ny mpivady aza nge miatsara amin'izany, fa zay zavatra ataontsika amin'ny andefimandritsika zany dia atao amin'ny Jesosy izany. Ny fifandraisan'ny mpianakavy koa dia tahaka an'izany. Zavatra goavany ity, fampianarana mihezineziny zany. Dia zao eo amin'ny averina indray le eto, averina indray ny amin'ny hoe fitiavana ny fahavalo. Aza mamaly ratsy. Romanina 12:7 ka hatramin'ny 9:20. Aza mamaly ratsy na amin'iza na amin'iza. Miomana anao zay mahamendrika eo mason'olona rehetra. Raha azo atao dia ataovy, zany hoe raha mbola miankina aminao koa dia ataovy zay iavananareo amin'olona rehetra. Ry malala, aza mamaly ratsy fa meo lalana ny fahatezerana. Fa voasoratra hoe any famaliana, izano amaly hoy Jehovah. Fa raha nona ny fahavalonao, omeo any izy. Raha mangetaheta izy, omeo hosotrony. Fa raha manao izany ianao, dia nambatra vainafo eo an-dohany. Aza mety ho resiny ratsy ianao, fa reseo amin'ny soa ny ratsy. Zany ny zavatra zay tokony ataontsika. Dia ny mandresy ny ratsy amin'ny soa. Tia ny fahavalo. Azany ny fomba mahery vaika indrindra, tsy mamaly ratsy ny ratsy, fa mamaly kosa ny ratsy amin'ny soa. Zany ny baikon'i Jesosy ry havana. Ka ahoana no azahoana manatanteraka an'izany? Hoe ho vita ve zany? Ity fotsika ity, toa tsy hanana an'izany fitiavana izany,
zao ry havana io le hoe nididin'andriamanitra rehetra dia efa mirakitra teny fikasana izany. Zao ny teny fikasana ny amin'ny fitiavana ary ny fanantenana ao amin'ny Romanina 5:5 ary ny fanantenana dia tsy mampahamenatra satria ny fanahy masina izay nomena antsika no nentiny nampidina ny fitiavan'Andriamanitra ao am-pontsika. Izany hoe ny fanahy masina efa mibitsika ao amintsika ny angatantsika manko dia mba ho feno ny fanahy. Ka ny fanahy masina izay efa mibitsika ao amin'ny saintsika sy ny fontsika, io fanahy io dia mampidina amin'ny teny Englisy dia mampidina be dia be ny fitiavan'Andriamanitra ao amin'ny fontsika. Zany hoe tsy ampy zany ilay fatra ny fitiavana ao amintsika, azahoana fitiavana mitia ny hafa, azahoana mitia na dia ny fahavalo aza. Dia zao ry havana, rehefa manatona an'Andriamanitra isika dia ampitomboin'Andriamanitra izay fatra ny fitiavana izay ka arotsany be dia be ao amin'ny fontsika mba azahoantsika mitia. Ka tsy tokony atahotra zany isika satria ilay Andriamanitra fitiavana dia manome an'izany fitiavana izany ho antsika ary dia afaka mitia isika. Ary tsy vitan'izay ihany fa mampianatra antsika koa izy, mampianatra izy hoe izao ny fitiavana. Amin'ny Tesaloniana 2:4-5 fa ny amin'ny fankatiavan'ny mpirahalahy dia tsy misy tokony soratako aminareo satria ny tenanareo dia ampianarin'Andriamanitra hifankaty. Andriamanitra mihitsy ny mampianatra antsika hifankaty. Fahasoavana lehibe zany. Izy zany no manao hoe zao ny fomba fifankatiavana. Mandrotsaka ny fitiavana eo amintsika izy ary izy koa mbola mampianatra antsika ny amin'ny atao hoe fifankatiavana. Zany ny fepetra ry havana andraisana ny fanahy. Fepetra voalohany andraisana ny fanahy dia ny firaisan-tsaina. Raha ohatra ka tsy miray saina isika, raha ohatra ka tsy manana n'izany fifankatiavana sy mpampiavana zany isika, dia tsy ho feno ny fanahy na oviana na oviana. Ny fifankatiavana. Ary zao tsy vitan'ny herin'ny tenantsika izany fa amin'ny herin'Andriamanitra. Tao amin'ny fiangonana anankiray no niseho ny tantara ry havana. Teo amin'ny fifidianana fanendrena ny mpiandraikitra rà tao amin'izany fiangonana izany dia nivory ny voameram-panendry. Ka ilay mpitanana dia mbola vaovao ihany, tsy dia malala ny zava-misy eo. Nivory ny voameram-panendry. Dia zao natomboka zany tamin'ny vavaka dia natomboka ny fanendrena dia amin'ny loholom-piangonana no nanomboana an'izany. Dia natolotra ny anaran'ny lehilahy anankiray. Ianao zany mba atolotra. Teo koa izy tao amin'ny anisan'ny voameram-panendry izy. Dia natolotra ny anarany. Dia araky ny mahazatra moa dia nasaina nivoaka izy mba azahoana mandinika ny amin'ny hoe mety ve zany. Dia natao teo ny dindinika dia tapa-kevitra ny voameram-panendry fa izy zany no aroso anisan'ny olona. Dia nasaina niditra izy. Tena niteny ny pastera hoe ianao zany no rahalahy mba angatana mba ho isan'ny olona ekena amin'ny mpanetretena tompoko dia aroso amin'ny fiangonana moa zany. Dia hoy ny pastera hoe isika dia mbola mila loholona hafa ihany koa. Dia manendre ary anarana dia nitendrena ny anarana anankiray. Dia teo koa le rangahy io dia nasaina nivoaka. Dia zao nataony ity rangahy ty rahalahy ty. Dia zao ozy izy za ianao pastera tsy dia mbola malala, ianao moa mbola vaovao. Fa ny atsoroky ny marina. Fa izao alohan'ny andeha hivoaka dia misy zavatra mba tiako ambara, afaka miteny ve? Eny fa ataovy ary. Zao ozy izy. Mba tonga afaka raha ohatra ianareo hanolotra anisan'ny andray anjara dia zao misy fepetra mba angatahako. Inona moa le fepetra? Mba zavatra angatahako. Zao le mba zavatra fangatana ozy izy. Aoka hovana le fanapaha-kevitra teo. Le olona izay nitendrentsika teo aoka esorina satria zao tsy mety amiko mihitsy ny ara-miasa amin'izy io. Tsy mifanaraka izahay ka izao na izy na za. Gaga le pastera.
ny olona am'izany sady menatra ny malahelo hoe inona ny ray ty de ozy izy ny pastera hoe zao tsy azotsika toizana izy ty fa alao aloha atsahatra kely ny fivoriana fa miantso anareo iana rehefa vonina fa mbola tsy vonina ity komity ity na ity vomira ity de ny rava nalahelo ny olona sady menatra de izy foana zany foana ny azy kanefa izy mibaikobaiko be le sady mandidididy de ohatrany tsy sahazo ny olona ampiangona de navela fotsiny am'izao de afaka andro teo natso ny pastera ity rangaty tongavy ianao fa misy resaka lehibe zay tiako ambara aminao de tonga izy eny pastera zao izy pastera natsoka ianao satria rehefa ho avy Kristy eny amin'ny raonlanitra de misy olana ngeza be ina moa le olana pastera zao ny olana ny anankiray aminareo roalahy tsy maintsy mijanona ny anankiray aminareo roalahy tsy maintsy mijanona fa ahoana pastera ny anankiray zany tsy maintsy very satria zao araky ny fandiniko ny baiboly de zao ho avy eny amin'ny raona Jesosy ka izao raona anankiray ihany no ho avy zany hoe ny miaraka aminy ao amin'ny raona fa tsy misy raona anankiroa tsy misy cortège anankiroa satria ianareo mirahalahy zany tsy mety hiaraka mihitsy de zao ny vahaolana de ity ny anankiray aminareo ihany zany no afaka mandeha pasteur tsy mbola neritreretiko hoe aika izany tena zava-doza ty zavatra taona ity ka zao pastera ento ambavaka fa alaminy ty zavatra ity lasa izy nanatona n'lay rahalahy anankiray nandondona tao ambaravarana iza moa zao zay ihany ay ve ianao tsy afaka mampiatrano anao zay fa nalanao baraka tary amin'ny fivoriana mbola manangana de ty amiko teo na mandeha zao hoe efa namangy ny pastera fa tonga mba hiavana sy ampiavana fa mba avoery ny varavarana de nisokafana ny varavarana de tamin'ny ranomaso ny tantarahany ity rangahy ity ny zavatra nitranga le resaka ny fanaovany tamin'ny pastera ka izao andehotsika hiavana de ny famina izy ny rahalahy reto de niaraka nakany amin'ny pastera avy lavitra de pastera jereo ange efa miavany zay reto ka izao andao am'izay vory de lasa faly ny pastera nantsoina ndray ny fivoriana de ny lasa fijoroana vavolombelona hoe nisy fihavanana nisy famelan-keloka lehibe tao amin'ny zany komity zany koa dia ny famela heloka ny olona ary lasa fifoazana lehibe tao amin'ilay vomera mpanendry sy le komity de natao anatin'ny fotoana foy de vita ny fanendrena de nentina tao am-piangonana zany faly ny fiangonana de nisy fifoazana lehibe nisy fiovana lehibe nirotsaka ny fanahy ry ava-malala nirotsaka ny fanahy zany ihany koa ny zavatra ilaintsika am'izao fotoana izao de ny fankatiavana iraisaina ary ireo dia ny raisaina ary ny vavaka zany hoe ny raisaina ny famela heloka nisy fankatiavana tao de navelan'Andriamanitra ny helony de nirotsaka ny fanahy koa amin'ity androany ity ary andeha mba angataka mitombo isika mba anana ny zany fo izany fo mifankaty mifamela satria zany ny fepetra faharoa andraisantsika ny fanahy tapa-kevitra venao ankehitriny no mifahasoavan'Andriamanitra mba anana ny zany toe-tsaina mamela izany angataka ny tompo isika tsy angano ny tanana zay tapa-kevitra ary angataka amin'ny tompo ny fitiavany ary fankaty sy famela ary raisaina satria zany ny fepetra atonga ny fanahy ameny ny fotsika hiara ivavaka isika ray malalo mangataka anao za ankehitriny mamelany helokay satria ndraindray tsy manana ny zany fo mamela sy mifankaty izany
fankehitriny kosa omeo anay ny fitiavanao. Arotsay be deabe eo aminay zany fitiavanao izany, ary ampianaro zay mba hifankaty, ary aoka irotsaka aminay ny fanainao. Tompo, misaotra satria efa namaly zany vavaka izany ianao. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Dia omena antsika mpandrindra ny fitenenana. Omentsika ny mpandahatra ny fotoana zany ny fitenenana. Famaranana an'izao fotoana izao. Isaorantsika Andriamanitra satria nampitondra izany afatra mafonja izany tamin'ny alalan'ny mpanompono, afatra mikasika ny fifankatiavana sy ny famelan-keloka. Isaoranay ianao ray aman-dreny mpitandrina nitondra izany famelabelarana izany. Tsy adino koa ireo nitotona andro na masaka ny farimbona na natotosa izao fotoana izao. Tsarona manokana ny teknisianina, ny mpihira, ny famitovaromino, ny mpitsabo Dr Eliandry Amparany, Pasteur Vincent Jacobin napray antsika tamin'ny vavaka. Manome fotoananao indray ary raha ampitso, tao ny namana, ary zarazarao fa sono no renesintsika tamin'ity takariva ity. Eny tokoa mikasika an'izay raha ampitso izay dia misy lohateny vaovao indray ho arahantsika. Afaka milaza ny mikasika izay ve ianao Solange azafady indrindra. Ia, tsy mandeha ny ao amin'ny micro an'ny Solange ka dia izao ny ilaza azy fepetra fahatelo andraisana ny fanahy. Androany zany tsika dia nare ny fepetra faharoa ka misy izany ny fantelony. Koa mamerina indray mba manasa antsika ho tonga araka ny ora mahazatra dia amin'ny 7 ariva izany any Madagasikara ary amin'ny 7 ariva ho antsika atia La Frantsa izany. Koa dia maneo ny ofahofantanana antsika tsiray avy ary manao veloma ho amin'ny raha ampitso indray. Tsy adino manao velomanao ihany koa ray aman-dreny Pasteur ary atsika anao ny fitenenana. Dia misaotra atsika rehetra, ny tompo any omba atsika rehetra noho ny fahasoavan'Andriamanitra, dia raha ampitso indray zany no miaona eto isika. Misaotra tompo. But
Andriamanitra ny omba antsika rehetra.